Andamatu Bettina Bruno fo parlementaire ampitsambana eo anivon'ny filankevitra ambon'ny tetezamita dia manana ny ambarany manoloana ny zava-misy ara-politika eto amin'ny firenena indrindra tao aorianan'ny fivoriana izay nitranga tany Dar es Salaam tany. Eo ihany koa ny fanambarana tamin'ny fomba ofisialy nytanterahan'ny filoha teo aloha Andriamatoa Marc Ravalomanana raha ny fanazavan'izy netiny ary dia heveriny fahitondrany amin'ny fitoniana eto amin'ny firenena ny fanapaha-kevitra izay nyraisiny ity filoha teo aloha ity. Volaravavy Tsirako Torson hatrany no amintina izay. Fanambarana mampiseho fitiavan-tanindrazana no nataon'ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana araka nambaran'Andriamatoa Bettina Bruno, parlementaire CST. Nosoritan'ity mpanao politika ity ihany koa fa mety hitondra ny fitoniana iny fanapaha-kevitry ny filoha teo aloha Marc Ravalomanana iny tsy hirozaka amin'ny fifidianana 13/2. Fanambarana nataon'ny président Marc Ravalomanana aloha fahitako azy a mety irona amin'ilay ataontsika hoe fitoniana eto Madagasikara. Satria na tiana na tsy tiana olana koa mifandramatra zany hoe tsy mitovyhevitra ka ny anakiray nysorona tamin'ny fitondrany, ny anakiray nandreny toerany sarotra be ny fanaraka ka hitako zay fa mety fahendrena zany. Atsika moa zao miandry inona no mety fanambarana ataon'ny présidentny tetezamita président Rajoelina, eo koa ngamba za mino fa ampiseho zay fahendrena sy fitiavan-tanindrazana zay misy. Tsy vaaolana ary mety hitarika korotana mihitsy ary ny fanereniny iray amin'ny filoha roa hilatsaka amin'ny fifidianana araka nambaran'Andriamatoa Bettina Bruno. Raha ohatra ka ny communauté internationale amin'izao misetra resapetrindra amin'izao amin'ilay position misy amin'izao a ka mieza antsika zany ny anankiray ihany no anao a na misy forcing atao a ny fahitako azy mety hijana ilay processus ataon'ny communauté internationale. Ary mety hosahirina atsika amin'izay, mety hosahirina atsika satria io vola lazaina io ne dia mbola soratra io fa mbola tsy tena voarotsaka tanteraka ny 2013 ka eo zany mety hosahirina atsika. Raha ohatra ka vonona amin'izay moa ny fanjakana malagasy misy ny enti-manina atsika ho hitantsika eo ny tohiny fa za manokana sarotra ihany nanao fifidanina amin'izao a ka tsy mahazo la caution ny communauté internationale, ilaina ihany la caution na dia tsy ara-bola io a fa tsika tsy afaka hitoka monina eto. No amafisin'Andriamatoa Bettina Bruno mpikambana eo anivon'ny CST fa ny fanatanterahana fifidianana ankatoavin'ny sehatra iraisam-pirenena ihany no ahafahana mivoaka amin'ny krizy.